Dia faly manonona ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo ho antsika rehetra manaraka an'izao fandaharana fanorenam-pinoana izao eto amin'ny MCTV. Pasteur Andranto Mahenina no hizara amintsika ny hafatr'Andriamanitra ary inoako ry havana fa matoa ianao manaraka an'izao fandaharana izao dia misy planin'Andriamanitra tsara tiany atongavana eo amin'ny fiainanao izay manaraka an'ity fandaharana ity. Manasa anao ary aho tsy hiala amin'izao fiarahantsika izao ary dia tsika hivavaka dia hametraka ny fizarana eo am-pelatanan'ny Tompo. Hivavaka isika. Raha eo mankasitraka izay amin'ny anaranao aho, ny anaranao Jesosy aho, ny afahanay mizara androany. Ny angatahanay dia ny fanahinao masina mba hiasa ao anatin'ny fizarana sy ny fihainoana ny teny. Ilay fanahinao izay afaka manokatra anay, ny masom-panahinay, mampatanjaka anay, mampafantatra anay ny sitraponao, ary indrindra mampiorina anay amin'izao fiarahana aminao izao. Dia matoky izahay Tompo fa izay rehetra teny afafinao eto androany dia ho fahasoavana sy ho fitahiana ho anay tsirairay avy. Amin'ny anaranao Jesosy. Amen. Eny ary havana, zavatra lehibe sy goavana ary heveriko fa ambony indrindra amin'ny fijerin'Andriamanitra no ifampizarantsika androany. Dia ny amin'ny ah, fitiavan'Andriamanitra na koa le hoe fitiavana tonga lafatra. Ny filazantsaran'i Jaona toko fahatelo ny andininy faha 16 dia Mino aho fa haintsika tsianjery izany. Mivaky toy izao hoe fa toy izao no nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao. Nomeny ny zanany lahitokana mba tsy hisy ho very izay rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay. Ny zavatra tsara ho fantatsika voalohany indrindra dia rehefa miresaka hoe Andriamanitra isika dia ny dikan'izay fitiavana izy. Ary amin'ny maha fitiavana azy ao amin'Andriamanitra izany dia tsy misy fankahalana. Ao amin'Andriamanitra dia tsy misy ah, faharatsiana. Ny Andriamanitra sy ny natiorany ah, dia fitiavana. Ary na dia ratsy aza isika olombelona, na dia miodina mandrakariva aza, ary na isika mihaino izao ary anie dia mety mahatsapa amin'izao fotoana izao hoe Rehefa mijery ny état ny fiainantsika isika na ny toe-pontsika na ny fiainantsika dia mahita hoe misy karazana fiodinana sy faharatsiana be dia be iainantsika isan'andro isan'andro. Kanefa rehefa mitodika amin'Andriamanitra isika na miresaka momba an'Andriamanitra dia rehefa miresaka hoe Andriamanitra dia fitiavana izay. Ary izay indrindra no nambara teto hoe toy izao no nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao. Izany hoe na izao tontolo izao ratsy aza, mpanota aza, dia eo akaikin'izay tian'Andriamanitra. Eto aho dia te hiteny amintsika sahady ety am-piandohana fa raha olon'Andriamanitra isika dia tokony manam-pitiavana ihany koa. Ary miala tsiny raha miteny an'ity zavatra ity, mety misy olona tena tsy tianao mihitsy eto amin'izao tontolo izao. Mety misy olona tena ankahalainao, nandratra anao, mety ah, ratsy fifandraisana aminao, mety nanana lasa ratsy taminao, dia mety tsy anananao fitsarana sy vesatra alahelo mandrak'androany. Dia mety tena hozoninao mihitsy aza ohatra na haratsianao na tsy fantatro. Fa le olona tena tsy tianao iny, vaovao mahafaly, tena tian'Andriamanitra iny. Ary ny endriky fitiavan'Andriamanitra dia tsisy tian'Andriamanitra ho very na dia iray aza. Ary eto indrindra ny ambarany hoe toy izao no nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao. Izany hoe mety misy endrika fanehoana fitiavana fa ny an'Andriamanitra no zaraintsika androany. Nomeny ho izy ny zanany lahitokana. Nomeny ny zanany lahitokana. Jesosy anie izany e. Mety mihaino ianao amin'izao fotoana izao mahita ihany koa fa raha mahatsapa ianao zanaka tokana izany ao an-trano a, tena kenakenaina izany. Rehefa vavy tokana izy na lahy tokana izy, indrindra indrindra hoe sady tsy manana ray tam-po izy fa tena tokana mihitsy. Tena kenakenaina, kajikajiana, atahorana sao dia harary, isaky misy zavatra mitranga dia tena mihatra amin'ny ainao mihitsy ilay tokana. Tsy foina mihitsy. Kanefa ny an'Andriamanitra ilay zanany lahy tokana mihitsy no nomeny, nafoiny. Iza no mahafoy ny zavatra tokana? Iza no mahafoy an'ilay zanaka tokana? Raha itsika olombelona tena sarotra amintsika izany fa izay ilay fitiavana tonga lafatra ao amin'Andriamanitra. Nomeny Jesosy na dia tokana taminy aza, na dia tena tiany aza. Dia nomeny antsika Jesosy mba tsy ho very hozy izy izay rehetra mino azy. Ry havana, ndao ahorina amin'ny Tompo a izany finoantsika an'i Jesosy izany. Fa ny finoantsika an'i Jesosy ny mahatanteraka ny fitiavan'Andriamanitra antsika. Hitanao ny zavatra mampahantra antsika olombelona, eny na dia ao an-tokantrano ao aza, be dia be anie ny mahantra fitiavana e. Be dia be anie ny tsy ampy fitiavana e. Fa kosa Andriamanitra nanome an'ilay fitiavana tonga lafatra, Jesosy e. Mbola tsy tara ianao androany. Niniana mety endriny ara-pitiavanao, raiso Jesosy. Fa misy fahafenoana, misy fahatanterahana ao aminy. Ary ny farany maha fitiavana tonga lafatra azy dia hoy izy hoe mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay. Ry havana ity am-pamaranana an'izao hafatra izao an, izany maha tonga lafatra azy, tsy ny eto an-tany ihany. Tsy hoe very amin'ny zavatra eto an-tany, tsy ho very amin'ny zavatra eto an-tany ihany. Tsy ny handamina ny fiainantsika eto an-tany ihany, fa ny fitiavan'Andriamanitra tanteraka sy tonga lafatra dia efa miantoka ny mandrakizay antsika. Androany mbola tsy tara, raiso Jesosy. Misy fitiavana tonga lafatra ho anao. Mameno ny banga eo amin'ny fiainanao Izy. Izy ny tena fiainana ary ao aminy tena fitiavana. Mino aho fa ao anatin'izany fizarana izany, niniana zavatra mitranga eo aminao, indrindra ny toe-ponao mety hoe tsy ampy fitiavana, maratra-pitiavana, banga fitiavana, tsy manana fitiavana. Ao amin'i Jesosy ny tena fitiavana. Matoky aho fa voarainao izany hafatra izany. Ary nizara ny hafatra androany moa dia Pasteur Andranto Mahenina avy amin'ny Fiangonana Fanahy sy Fiainana. Ny laharan-tariby dia hitanao eo amin'ny écran eo. Ary dia hivavaka ho anareo izahay fa izay manana an'i Jesosy voky fitiavana ary izay voky fitiavana dia tanteraka amin'ny zavatra rehetra. Finaritra tompoko.